na dia mafy aza ny fiana dia tokony hifankatia trano tsika fa tsy tokony hisaratsaraka. Manambara strana indrindra ity tarika ho arantsika manaraka ity dia I Rodin lazan'ny Betsiboka. Ny tarika rianala zany dia tamin'ny faraparan'ny taona sivisorivo rianala zany anarana anakiroa izy ireo zany hoe riana sy ny ala riandrano zany dia ny riana zany zay riandrano zay a dia milaza zavatra la izy misy feo dia ny ala any anaty ala any anaty ala zany dia avy amin'izay nanatsoana an'le
le anarana hoe rianala natambatra zany zay hoe mizavitra lazain'le izy zany a de hoetinay a atyan-tanàn-dehibe le izy de zay no tonga amle hoe rianala. Ny kapikiza foizinay izy aloha zany dia varie moa zany aloha ambony filarasy fa misy kadina anankiray zany a zay hoe safotra avy amin'ny hira malagasy tena malagasy le izy a fa navady amin'ny mozika vahiny sy ny instrument zany de zay zany ny tena mampiavaka nyrerianala. Atramin'izao aloha zay dia mbola miketrika ozy ny fitenenana zany hoe mbola any amin'ny studio daholo satria mikizy tsirairay ihany koa moa zany mbola samy manana ny asa manandraky ny avy ny tsirairay fa na izany aza tsy mitsakana an'izay zavatra hoe eo amin'ny finiaraky ny mozika zany dia mbola eo ampandampanaovana zany zay amin'izao fotoana izao mbola any ampanaovana studio zany amin'izao fotoana izao. Ny afatra de miezaka foana izay indrindra izay mpanakanto vao misandratra mba anomeny tsara sy ny mendrika ho an'ny mpankafy de mba manentana ihany koa zany a ny mpankafy rehetrarehetra mba atorisika ny mpanakanto de miafatra moa zany de hoe tia ny sanganasanay a atolotray ho anareo a zay miketrehna ela de ela tokoa izy tia mino fa tsy andiso fanantenana mijery de atolotra anareo ny kika amin'ny manana.